Petra ny fampandrosoana indray kosa ny dinatao vakana karatra ny jerin'ny orinasa Kotolaina sy ny Kotona ao Antsirabe ny Premier Ministre leben'ny gouvernementa Andriamatoa Roger fotoana izay nahafahan'ny filotale general ny vondrona Sokota nitondra ny fomba fijeriny makasika indrindra ny famoronana asa eto Madagasikara ity fotoana ity. Raha toka mbola manana ny fahaiza-manao eo amin'ny sehatry ny indostria Madagasikara anisan'izany ny famokarana lamba sy akanjo izay mitana toerana lehibe eo amin'ny toekareny. Nijery fotony ny fomba fiasa sy ny zava-bitany vondrona Sokota tany Antsirabe ny Premier Ministre lehiben'ny gouvernementa androany. Zao fanasana zao dia nataony Andriamatoa Ismaely zava-dehibe mihitsy zany ahitantsika fa eto Madagasikara dia misy entreprise lehibe de lehibe ohatran'izao a afaka miconcurrencer zany a ny entreprise isan-karazany hafa any a any hafana Afrika zany na Afrika subsaharienne na Afrika du Nord na any a any a any andafinitsy aza ka zao no zava-dehibe anakiroa tena hitako fa hoe positif tena mahafinaritra mihitsy a. Voalohany a zany asa zany a tsy miankina fotsiny amin'ny hoe fitiavam-bola fotsiny hoe za manao ity zavatra tia dia tsy maintsy ataoko ny azoam-bola fotsiny fa miankina amin'ny hoe le atao hoe valeur noble zany hoe atao amin'ny hampandrosoana hampandrosoan'ny olona ka zay olona miasa ato dia atao zay hampandroso azy tsara fahaizana an'le asany asa taony atao zay hampandroso azy a mba ahaizany ho tia any asa zay ataony a ary atao koa ny hampandroso azy mba heveriny heverany fa ity zina lehibe ty ngodabe to ty any azy ty mbola vitatsika mihitsy eto Madagasikara hamorona 700,000 emploi be ane zany ka rehefa misy ny asa ohatran'izany be dehibe ohatran'izany a satria vonona ny olona rehetra hiara-iasa vonona ny olona rehetra hanangana vonona reo amin'ny secteur privé hanangana asa isan-karazany a dia mety ho tratratsika ihany le reny hoe croissance zay ny haiky croissance accéléré zay ny vertika hoe mety ho sarotro loatra reny. Famoronana asa hatramin'ny fitoetsy isataona tsy nofinofo izany raha ny voalazan'Andriamatoa Salim Ismaël filotale general ny vondrona Sokota. Ny orinasa afaka aba eto amintsika raha ny nambarany dia makatahaka ny antsoina hoe zone économique spéciale izay nahitana fahombiazana tokoa tany ivelany raha tsy laza afa-tsy ny tany nosy Maurice. Ny olana eto amintsika dia ny tontolo ny fandrarahana izay mila atsaraina. Raha nitaritra doin'ny business 4.5 izay navoaka ny banky iraisam-pirenena dia fa 8.0% eo amin'ny firenena 8.0% isika izany hoe anisan'ireo firenena izay sarotra indrindra ny mandraraha. Mila fanovana izany mba azahoana mahazo ny fitokisan'ireo mpampiasa vola indray. Ananantsika raha ny voalazan'ny filotale general ny vondrona Sokota hatrany ny tsena ny fahaiza-manao ny enti-manana sy ny fanampian'ireo banky ary koa ireo olona anatanteraka ny asa. Tsara ho fantatra fa miisa 7,500 ireo mpiasa eo anivon'ny vondrona Sokota izay manondrana any Eoropa, any Afrika Atsimo ary any Chine ihany koa. Laharam-pahamehana ho an'ny governemanta raha ny voalazan'ny Premier Ministre ny fanamafisana ny fanjakana tsara tantana ny tany tandalàna ary ny fitsarana tsy mitanila etsy an-daniny fa ihany koa ny fanarenana ny toekarena etsy ankilany izay mitaky tontolo ara-tsosialy sy ara-politika maro-toerana sy ny fanatsarana ny tontolo ny fandrarahana amin'ny ankapobeny. Vonona ny ifanometanana amin'ny sehatra tsy miankina ny fanjakana raha ny voalazany mba ampiroborobo ny sehatry ny indostria raha tsy laza afa-tsy ny eto amin'ny faritra ivakina karatra izay renivohitra ara-toekarena faharoa eto amintsika.